Madagasikara hatramin'izay zay mpitondra ny filoham-pirenena zany dia ohatraohatrany hoe efa niraisina tahaka ny mpanjaka ihany zany le fitondrana azy. Zany hoe le mpitondra io rehefa misy filoham-pirenena voafidy eo dia agny daholo ny fanantenany rehetrarehetra, ny fijeriny rehetrarehetra, ohatrany hoe ao amin'ny olona anankiray io daolodolo zany. Dia rehefa misy koa ny olana dia io olona anankiray io koa no tena manana signa, io olona anankiray io koa nomena ny hoe fahadisoana rehetrarehetra zany tokony iova zay zavatra zay. Ka raha ity zany hoe horesahana indray hoe monarchie constitutionnelle no apetraka eo dia voamaika ametraka olana ny fijerevako azy, satria lasa manjary ohatrany hoe tsisy fiovana zany le zavatra nisy teto fa voamaika iaratsy na tetitetika zay dia hoe grevy no elan'ny filoha anankiray eo ary ngambany tsy mbola nisy zany hoe filoham-pirenena hoe tena voafidy ara-fomba demokratika zany teto, fa dia hoe tamin'ny grevy tamin'ny fidingana an-dalambe no nanesorana azy. Zay zany no lafiny anankiray voalohany. Marina fa hoe misy firenena mbola mampiasa an'io monarchie constitutionnelle, ohatra hoe Grande-Bretagne zao ohatra hoe Espagne zao ohatra hoe Pays-Bas, dia mbola ao anatiny zay hoe resaka monarchie constitutionnelle zay. Fa izao ny fanontaniana manaraka any amin'ireny firenena regny ohatra hoe Grande-Bretagne dia fitondrana mpanjaka tokoa ao dia le mpanjaka zany mifandimindimby ao, zany hoe le anankiray no eo dia ny taranany no mandimby dia ny taranak'izay indray koa no mandimby dia izay zany le tena mpanjaka hoe eken'ny olona, eken'ny anglisy zany no fahefana, tahaka an'izay koa ny zareo espagnol zany hoe tena ekeny lay firenena mihitsy no fahefan'ireo mpanjaka reo. Dia ny fanontaniana dia zao, iza eto Madagasikara eto no halaina zany hoe ho apetraka ho andriana eto, ny avy any ny andrianan'ny Fort Dauphin ve, sa ny andrianan'ny eto Antananarivo, sa ny andrianan'ny avy any Atsiranana sy ny sisa, iza no apetraka eto? Raha apetraka eo ve eo hanana an'ilay autorité morale, ohatrany hoe anana an'ilay andriana any Grande-Bretagne ve ohatra, na ny anana an'ilay any Espagne le olona apetraka eo. Mety andeha resaka hoe fikambanan'olona no apetraka eo hoe amin'le toeran'le andriana, dia za ndray mahita an'izay hoe anahirana hoe olona maromaro no hiaraka hoe ho filoham-panjakana indray mandeha, dia ohatrany hoe anahirana ihany zay zavatra zay. Ny tena marina angambany dia hoe aoka ho azavainy zareo le mandro sosokevitra tsara le sosokeviny izy zany tsy mbola hoe arina avy hatrany le hevitra fa hevitra ohatra ny rehetrarehetra ihany, fa dia tsara angambany hoe azavainy zareo tsara izy dia ho valiany zareo zay fanontaniana napetrako zay. Amiko zany aloha tsy dia mety raha hoe ny fitondram-panjakana no ataon'izay, fa raha kosa ny rafitry ny fiarahamonina hoe mpanjaka tangalamena sy zay indray mbola soatoavana malagasy zay zay no mametra ny tiana mpiarahamonina zay, dia mifameno zay zavatra zay ny ara-sosialy sy ny ara-fitondram-panjakana. Tsy hitako loatra zay maharatsy azy fa ekeko aloha ekeko tsy hitako zay maharatsy azy. Mety hitondra fanovana sy fanovana anaty toe-tsain'olona maromaro le izy, angambany dia mety hitondra firoboroboana tsaratsara kokoa no misy amin'izao fotoana. Zany hoe ny andriana zany mety afetsika kokoa sa iny raha miainga amin'le principe ny hitondrany zareo anazy hatramin'izay zay efa hitantsika tantara hatramin'izay, lamindamina kokoa sy mifanaja kokoa tamin'ny fitondrana tamin'izany noho ny amin'izao. Za zany izay ny hevitrao, satria nieritreretinao hoe teo aratsika tamin'ny antenimieran-doolona olona nipoitra amin'ny vahoaka tsy natokisana, ty indray avy ny andriana mbo atokisana bebe koa angamba ny fieritreretinao anazy. Izay indrindra satria zava-misy aloha hatramin'izao, satria tsy anao izay rasy mety atezitra n'le andriana zay. Izy zany karazana filakevitra nge zany le antenimierany avana andrina, filakevitry ny andriana ny antenimiera-pirenena, satria ny tompo ny teny farany amin'ny fanaovana lalàna dia ny antenimiera-pirenena zay. Fa zany raha tsy mety ny atao misy lalàna tsy mety sy eken'ny voakana tahaka zany ny tompo ny teny farany ny antenimiera-pirenena zay tompo. Karazany conseil zany izy ty, conseil de mpanolotsaina, conseil économique et social, zay ny andraikiny
fa antenimeran'ny avana andrina no anarany ele le antenimeran-dolona toy ihany iny ka fa tsy avy amin'ny vahoaka fa tsy avy amin'ny vahoaka ary misy an'ity dénomination andrina ty manko ohatrany somary makarararary sofina ihany dia iny ny tombosoa atsika raha ohatra hoe monarchie constitutionnelle nipetraka eto amintsika iny ny tombosoa azotsika amin'izany ny tanjonay tompoko tamin'ity antoko ty a voalohany indrindra dia ny anome vahaolana amin'ny famahana ny crise politique satria araka ny lazaiko tamin'ny voalohany indrindra ny monarchie raha jerevantsika ny salanisy rahan'izao tontolo zao raiky amin'ny roapolo maro izy zany mbola misy Espagne misy zao i Angleterre ary misy eto akaikisika eto izy moa zao Swaziland dia raisitsika tsara iny ohatra anankiray iny zao misy crise politique any amin'ny any zay mihitsy ao amin'ny parlement hitanao tsara le premier ministre taloha teo le hoe taxina zany premier ministre taloha teo mbo fidy izy ary fidina tamin'ny antokony tsinany na tanjaka hitatsika zao a minjera dao ve ny andro rehetrarehetra hitatsika fa mitoetra ny andro azafady mitoetra ny mpanjaka zay angamba nitsina ho tenena mbola misy ny atenimerany avanandrina ao amin'io fa tsy misy monarchie constitutionnelle tsy maintsy misy an'izany atenimery zany misy ny atenimerany avanandrina ao dia ino no nataony izy io fa ka zay le zaiko andao zao manao lalàna izy azo tompony teny farany izy raha ataony atotanisa statistique zany a mamaro toerana kokoa ny monarchie zay ka izao manko izy io andriamato andrena Soloklovesy any Thaïlande zany nisy le chemise rouge zay tsy tia ny taxine dia fampisakeriny nataonyity taxine ty namono mihitsy ary nandefa miaramila izy namaritra atao ny chemise rouge dia maty daholo le tao inona no nitenenin'le mpanjaka inona mba nitenenin'le mpanjaka hoe manameloka anao andriamato taxine premier ministre fa namono olona anao tsisy ka ny zavatra ohatran'izay zany mieritreretiko hoe sao dia tsy mety ihany satria le antenimerana ndrina zay misy ao amin'izareo ndray sy kombakomba amin'ny mpanjaka dia tsy misy nanameloka an'ity famonoana n'le olona mitolona ty tiako tenena amin'izany dia zao monarchie ka mety hiafara makany amin'ny jadona angamba ty zavatra ty raha atao eo ny tompoko sy miafara amin'ny jadona izy satria raha vao miditra tsehatra nge le mpanjaka tsy fanelanela tso izy amin'ny fanandrana rotota manelanelana izy amin'ny rotota amin'ny fanandrana zany hitanao misy zany le hoe chemise rouge misy chemise jaune ka zay le hoe efa omena ndraikitra nareo ka izy zany tsy miditra tsehatra raha tsy efa amin'ny fotoana fara misy mahantoka ny mpanjaka zany sy ny avanandrina antoka izy tsy maintsy mba miteny foana nge izy eo ambadika eo fa tsika tsy asehoan'ny naina manjery moa hitanao zany fa manao skopo zatsy miresaka anareo anaty naoresanao zay tsy maninona ka andrena Soloklovesy samy kariko vaovao ihany tsika hoa fa izao tamin'iny fotoana iny tsy hitako zay etsika ary zay ny zavatra manaitra anara nijeran'io fahita lavitra io nanaraka vaovao hoe ty ve mba misy mpitondra sa tsisy dia hoe misy iza ny président tsisy andrina ampanjaka ny mitondra ao dia le mpanjaka zany raha eritreretiko zany marina fa stable izy satria izy tsara toerana ve tsy ho stable fa izy kosa ohatrany hoe tsy miraharahan'ity vahoaka fezin'ity izy fa ny asoa azy no tena tadiaviny ka raha izy zany no atao eto dia mitovy ihany tsy hitako zay fiovana zany raha ohatra hoe tonga amintsika eto zany hoe monarchie constitutionnelle zany zay eritreretinareo fa hanatsara zavatra itanao zany zao tsika minjera ny président rengy ny président minjera koa ny rafitry ny gouvernement da minjera do dia anao lalam-pandroerana tsika itanao zany zay le tsy fahamarinany toeran'ny andro mpanjaka am'izay zay le hoeveritsika hoe dia mitovy ihany zany hoe sa hoe alohantsika zany minjera foanaotro zany dia manao république fahatelo fahaefatra république fahadimy zay le zany mety koa hoy fametrahana zany fanjakana amin'ny république zany mba isy rafitra stable fa amin'ny fotoana farany tsy maintsy miteny ny mpanjaka io sy ny havana io tsy maintsy miteny ny mpanjaka ny Thaïlande ohatra dia manao an'izany mpanjaka io hoe ataovy aloha zany nareo nge te hitondra te hitanta nareo ataovy azy zany ka ny fahitako ny andriamato Clovis ohatrany hoe mampitovy zavatra tsy mitovy ihany ianao satria ny amintsika eto matotsika nanova n'io lalam-panorenana io ataotsika io lalam-panorenana ohatra petraka eo